99.0 mégahertz manolotra ho antsika. Voninkazo farany, tantara nosoratan'i Nalfi. Andry Tavita Michael, Daniel, Fitahiantsoa ADN, Omgu, niaraka tamin'i Antso Rakotomalala na i Aravy no namelona ny tantara. Nandray feo, fehizoro. Nandrindra lafiny ara-teknika, pitik'afo. Na natontosa, Andry Tavita Michael. Anio ny fizarana voalohany. Neny ah! Vao lasa ange ianao dia niova ny fiainanay e! Zao za tsisy namana tsony. Sady papa ange ry neny tsy mety milalao miaraka amiko tsony fa hoe sahirana hono izy e! Sady izy koa ara lasa be konetaka be, mitomany foana ny asany. Mba miverena moa ry neny a! Fa nga koa nefa tena tsisy azo ifanarahana tsony ianao sy ilay Andriamanitra no dia tsy maintsy mandeha any ianao? Lasan'Andriamanitra manko hono ianao sa leo niaraka taminay sy papa ianao ka? Za ange ry neny malahelo anao foana e! Valio moa za e! Neny! Fa maninona anefa ianao no tsy mamaly mihitsy e? Tena lasa miavonavona amiko mihitsy ianao. Mia ô! Tonga avy aiza ianao e? Papa koa rangahy manaitra ka! Ny olona mbola miresaka. Ato aza tsy misy olona iresahanao akory ko! Sa miteny irery? Za niresaka tamin'i neniko. Fa izy koa ary tsy mamaly anah mihitsy. Sa ve papa tena marina le nitenenin'le ramatoa iny? Hum? Ramatoa iza? Dia inona no lazainy taminao? Hozy izy hoe tsy namantsika intsony hono iny fa lasan'Andriamanitra. Kiala daly ty! Mandeha manasa tanana fa hisakafo tsika e! Humm chérie moa e! Za ange tsy laviny any e! Ao fa miantso anao foana aho, miresaka foana tsika, sady tsisy asa be ho ataoko any fa juste manara-maso an-dry zalahy fotsiny ange za e! Sii, ka ianao tsy mody mihitsy no tsy tiako ko! Lazainao manenjika vehivavy fotsiny. Zay indray le saro-piaro be! Vehivavy inona ary no enjehako any an? Sady any ve mba hisy vehivavy mety amiko fa ianao ty koa zany e! Ohatry ny efa azoko sary an-tsaina izany paozin'ny olona any izany hum! Zany izao ny anisan'ny mahakamo anah andeha ho any io fa hum! Zany hoe tsy maintsy mandeha moa ny bandiko, io koa vola be rahateo. Tsy azoko. Inona no tsy azonao amin'izany e? Hozy ianao teo hoe izany no anisan'ny mahakamo anah andeha ho any. Hay ve shh! Ka efa hoe sur zao hoe tsisy andreny ihany ko. Le tsy Hay! misy ary Kay! ty. Inona ary ty? Raha misy an'izany any dia mazoto tsara ianao any mba hahafehipeno le toetra mahavoay anareo fa mahasorena ka. Humm! Zay ange le mahavoa anareo tsy mahazaka sangy tony e! Vetivety aloha fa miantso ny deba. Hein! Mody hoe deba deba. Allô? Oui chérie? Humm ça va tsara kay. Ary ianao? Zany e. Humm tsara zany fa aiza ianao io zao ka? Ss ka ohatran'ny maheno feon-dehilahy ao akaikinao ao aho ko. Hay ve! Humm fa inona aloha ny vaovao an'i malalako no miantso vao maraina e? Zany e. Za koa ange mba manana anao e. Mandalo any aminao any avy eo. Humm zay fa hiomana vetivety dia tonga any. Eny hoa! Tsy madiditra ao a! Zay fa avy eo zany. Noheveriko fa nofy ratsy foana ireny rehetra ireny. Nihevitra fa nofy ilay neny tsy eo intsony. Kay tena fiainako ilay izy fa tsy nofinofy izany akory. 10 taona lasa tokoa izay nahafatesany. Kiala Mia a! Ianao tsy nitonana akory nandeha taty nefa omaly aho a! Efa nifanaraka tsika hoe hiaraka akaty an-tsaha. Hum, le Naivo be ty koa mba manaitra fotsiny ka. Ka ianao ary mbola nisy notrony kisoa be an-dRalaivao tamin'izaho nandeha tany saika haka anao dia tonga aho dia nandeha. Zay indray ilay mifanakisokisoa a! Ianao an tena manta vava mihitsy. Eny e, fa manahoana aloha izany ianao fa tsy tonga dia n'ankizy tianao ny aparinao eto. Zaoko, salama ry Naivo be a! Hita fa marina izany ko! Sady Naivo izao no kizitina voalohany teo fa nga za? Humm, avy aloha any izany ry anona fa ssy! Humm, manao ingahy reny izay? Iza ary efa tamin'ny firy no lasa tany ambany atsimo tany? Papanay nga ataonao fa midororo ohatran'ny kisoa be an-dRalaivao? Kay! Mama! Kay! Kay! Otri, fa maninona Naivo e? Kay! Laniny aho! Kay! Fa inona koa ary ny alehanareo any anaty kirihitra any? Hay! Hay! Ny olona ve rangahy efa marary sady mbola izany ihany ny vavanareo? Mangina fa tsy maninona akory ary ilay izy ko! Sady mahasalama ange ny kakerin-dry fanenitra ireny e! Kay kosa e! Ikalamià ve moa tsy nanadroadra anà foana mba hay e! Nataoko ihany ny tsy mefy ity Naivo ity hoa! Olona be efa 20 taona io ve Naivo dia lany fanenitra avy dia mampitomany a! Kay zany izy e! Mitaramena be mihitsy. Aza miteniteny raha misy manontany hoe mitomany ary Kalamià a! Itony mantsy mantamanta vava izay ihany. Nendrinaivo koa moa ravitoto no alaina dia lozana mitsingalam-boangidina any anaty kirovidrovitra any ko! Jereo fa manomboka mivonto daholo ilay izy. Humm, lasa inalely nge hono itony dia tsy maninona e! Humm, aza voretra ry Naivo ka! Dia asiana koa izany io molotra mivorindana be io. Mivonto daholo anie ilay izy e! Ny tarehy mivilana, ny molotra mivonto, ny tanana sy tongotra ato ohatran'ilay olona mibinabina ny toaka sy ny aretim-po mifangaro ireny, ny maso ila nifitra. Za tsy hody any an-tanàna any fa hijanona aty mihitsy aloha androany ka. Zao ve no entiko mody any tsy mehezan-dry Bary sy ry Lety be any a! Aza mitapitapy ry Naivo fa nga io sitrana vetivety a! Sa i Zana ty te hihinana bozaka ve rehefa noana? De aiza koa natory? Mba hanaterinao vary aty za de miandry. 89 FM. Eshi! Ndao ry Naivo ody fa aza lozana mitely ireo a! Sady mbola hitoto an'ity fa sao bedin'ny papa eo indray raha taraiky eo ny sakafo atoandro. Dia lozy midorororo eo indray fa hahita bibilava eo indray vao ho torana eo. Humm! Dia ahoana hozy Deba? Ka mila mandalo any za hozy ny Deba e! Andeha hanao douche aloha za fa sao taraiky be eto indray. Humm! Ok ary moko. Ry nantoko ry ny servietanao fa inona no tadiavinao any amin'ny fitoeran-damba any e? Eny marina an! Mba omany kely aloha chérie ny lamba anaovako avy eo fa taraiky be ah! Eny e! Oay marina! Adinoko ny vononako teo. Aza miala amin'ny fiara dio. Shh! Inona koa moa no rarahiko an'izany e? Hadalana koa raha hisavasava hitady problème ao. Mbola tsy vita foana ve e? Manoatra noho ireny ganagana nahazo rano ireny koa ianao ka. Efa ho vita re a! Hum, aiza ny akanjoko? Reo ambony canapé reo. Ay, hum, tena sambatra ange za manana anao ty e. Ao aloha mba asio bisous kely e. Ao, hum. Ary aza masiaka fijery ohatr'izao moa fa za anie lasa matahotra anao mihitsy tato ho ato izay amin'io hatezeranao io e! Ka ianao ve maditra dia aiza ny olona no tsy hasiaka? Ao re fa efa tsy maditra intsony aho malala a! Hum dia mba mitsikia amin'izay fa tsy milongilongy be ohatran'io. Otri! Fa ho aiza koa aloha ianao manao manja be ity e? Anarako anao ako! Ohatra e! Hum fa mety ve aloha izao paoziko izao e? Hum manja be ianao fa. Maninona indray? Ka tsy afaka mitondra anao any Malala a! Za nge tsy voatery hiaraka aminao fa afaka mijanona ao anaty tomobile e! Afaka miandry anao ao aho. Humm ka! Tsy mety izany hoa! Mampalahelo anay ianao raha hijanona fotsiny ao anaty fiara ao. Indraindray ny deba mbola lava resaka be, ianao mipitrapitra irery ao anaty fiara ao fotsiny. Aa ka tsy maninona izany fa ianao koa. Aa aleo ianao mijanona hoa! Sady tsika avy eo andeha hivoaka kely ihany hanao shopping dia manaova lamba maivamaivana dia soloy iny kiraronao avo be iny. Sao avy eo indray ianao reraka amin'iny eo dia hilongilongy sy hidongidongy eo. Eny indray arahako. Zay ah! Ao, bisous. Ary aza malahelo moa fa manjary malahelo koa dia lasa tsy mifantoka e! Ho bedin'ny deba indray avy eo. Oups! Aleo aloha hijerijery lamaody ato anaty internet ato ahitako izay metimety amiko fa tsy e! Hum! Hum! Ty izao mbola tsy ananako. Enao indray aloha ry Haintso maty tapaka fa tsisy saina. Ko raha tsy vehivavy vendrana aho ko hiaritra ny ditranao eto fotsiny. Vola ihany ny ahy, hohaniko aloha ny hena fa za tsy miraharaha izay omby maty any. Iza indray ary izany? Tsia, kay adala be ty. Andraso verifieko aloha fa sao mbola tsy lasa fa mbola ambadika ao i Entso ka ho tapaka eo indray ny sotro fihinanana. Hum! Ah efa lasa ka, aleo raisina amin'izay. Allô? Bonjour chérie. Fa ahoana e? Nareo koa nge efa tenenina hoe tsy miantso raha tsy za no miantso mbola miantso ihany e! Tssy! Dia ahoana izao raha mbola teo izy ka? Ka ianao kosa ve sarotra tenenina be dia. Hitanao taiza fa ianao aiza e? Ka hoe hitanao izy hoe efa lasa nefa ianao any izy lasa niasa? Ay! Zay vao mazava. Dia ahoana? Za koa aroko. Fa kely sisa malala sady izy koa anie efa handeha rariva e! Eny hoa! Malalaka tsara amin'izay tsika sady be izay azoko izay fa dakako any amin'izay iny fa tsy. Hum! Ok ary e! Mazotoa ianao! Bisous! Je t'aime! Fa taiza nareo mianadahy no naka ravitoto no lanin'ny takola-mpanendry kisery Naivo? Tatsy ambany atsinanana tatsy Naivo nge ry papa a! Zay indray ianao Rasoherina fa hanondrana a! Efa hoe tsy tenitenenina hoe mitomany aho dia mbola nitady hiteniteny ihany. Tatsy ambany atsinanana papa fa za tsy nitomany izany a! Tsy nitomany izany aho. Tsy fombako izany mitomany mafy fahatany izany fa za anie mafy be e! Za nga moa niteny hoe nitomany Naivo e! Naivo ary mafy be ko! Aza tenitenenina hono nefa izy ihany avy eo no miteny azy hoe nitomany izy. Hum, tsy ampy kely mihitsy izany raha olona ka. Tena mampalahelo ahy mihitsy ity zaza ity ka. Jereo ity izy ohatran'ireny dabaroa kely ireny izany. Tena mahatsikaiky ahy mihitsy se ity ry Naivo a. Hay ve se tsy nitomany e? Ary avia amin'izay hisakafo avia ity e. Nenah ry papa Mia atao be dia be fa za no tena antontan'ito ravitoto ito fa Mia aloha zany niresaka tamin'ireo voninkazo ireo fotsiny a. Zany ve? Humm. Ary andana aloha angalao ranon'ampango ary e. Ndana aloha ry Naivo fa za mbola manao zavatra a. Eo ty be famatra fotsiny eo. No sady hijery koa hoe misy ampango hohanina rahariva ve eo sa tsy misy indray koa e. Humm. Fa ty le ranonao ary e. De hihinam-bary amizay aho zany a. Dia avy any ianao mandeha mijery an'ilay vehivavy valo sy lehilahy telo a! Ataoko etsy rahampitso mantsy ilay atsy ambany atsimo atsy, sao lasa eo ny orana mantsy ka tsisy rano. Humm, roa zany sisa ny lehilahy tadiavinao fa za ny fahatelo e! Sady za koa mba hanetsa. Inona koa ny anio amin'izany fa ianao manampy anah dia mitaona ketsa. Oadray hoa! Za anie mahay manetsa be e! Sa hanao course kely tsika rapitso hum? Tsy kilalao ange rankizy izany e! Sady lehilahy an-dravin'osy no tedavina fa ny anao ve hanetsa? Asam-behivavy ange izany manetsa izany fa any amin'ny angady no misy ny lehilahy e! Humm za anie mahay manetsa e! Sady za tsy matahotra omby a! Sady mahay mitaingina hersa koa! Ary toa lany sahady ny vary lehibe takolaka sy be molotra be ty! Enao ty lava tenda mihitsy ka! Mia, avy indray ianao a! Ny andry papa koa sangisangy re zany e! Izy aza tsy miteny ko papa indray no sarotiny eo. Ary aza may vava ohatran'io ianao, angaha mbola ampiana ny varinao? Ee, sady za anie rahampitso hanao raharaha be dia be e! Humm, aleo aho tsy hiteny intsony fa sao bedin'ny papa eo indray. Ao ampiako ny varinao fa tsy. Za aloha andeha hatory kely rankizy fa tena reraka. Mbola hiverina any an-tsaha mantsy avy eo. Dia tandremo fa rindalao eo indray nareo dahy a! Tsy hahita mpanetsy eo mantsy. Dia ny vary fotsy koa hamarino fa soa tsy ampy antsika rahampitso. Ny laoka maraina koa tonga dia omany androany hariva. Dia raha tonga eo koa Ralila dia asaivo miandry anah vetivety fa za aza fohazina. Chérie a! Andraso aloha fa adino ny sac à main nao. Mbola tsy miala eto akory ve ianao dia efa misy zavatra adino sahady? Ohatra eh! Merci chérie a! Soa fa nisy anao ny fiainako. Eh! Sao dia adinonareo ary fa eto anie za e! Tapeno mihitsy ny masoko an! Ianao no dia tsisy anaovana an'izany amiko. Hita ho'ako! Sady mangala viavy amin'izay koa ianao fa tsy. Mba mitondrà mody amin'izay any amin'ny tany andanana any fa tsy sady any izao mety feno an'ireny vehivavy tianao sy genre anao ireny mihitsy a! Sady maro vehivavy manja anie any e! Ianao ary atahorako ho very place mihitsy izao ko. Humm vehivavy ry bainn ty be dia be tsy laniko ataoko inona vehivavy ihany a! Sady za eto efa manana manja kely. Humm za moa dia gagaka. Ela izany fa alina be tsika e! Ry zalahy efa miandry, sady le chauffeur-ntsika mitsam koa efa mena maso mijery antsika. Humm ary zay ry malala fa andeha zay a! Humm ka tandremo madiditra eo a! Enao zao no tokony hafarana tsara an'izany fa tsy za. Aiza koa? Za moa ho aiza? Za efa maty passeport aminao eto ko. Tsisy olona tia mahay hoe efa miaraka amin'i Rahaintso a! Maty passeport mihitsy le zanak'olona. Efa hoe tsy mila vehivavy ihany hoa za ko. Tsy maditra izany za fa mahazo matoky anao e. Zay fa andeha zay fa tara. Ao, bisous kely aloha. 89 FM. Tsy mahazo mitomanimany a! Hay! Ty anie chauffeur mba ampidiro kely ty valise ty fa saika tavela teto koa ty e! Babay nareo. Mahazoa vehivavy amin'izay letsy Rindra a! Humm tena natsafiainiko aloha aloha fa tsy mazoto mihitsy aho io andeha io fa zany hoe tsisy fika afaka elana e! Ty rahateo koa vola be fa raha tsy zay tena tsy nandeha ka! Kôzy zany e! Nenao koa anie efa koboko hoe resaka vehivavy no tena olana e! Tsy mety aminao ny vehivavy any dia tsy mazoto enao. Nefa tsika tany Tamatave farany teo iny an! Tsy te hody mihitsy na dia efa efa-bolana aza. Za io koa tapa-kevitry ny hanambady amizay fa tena ok zay ty fanenjehana vehivavy ty a! Eny e! Za mila vehivavy mba mihetsiketsika fa tsy le vehivavy voritry loza be reny. Zay no tena tsy afozako anontany ahy. Mahafatifaty foana. Sady maharaka tsara ny hadalako. Raha azoko tsara zany dia tapa-kevitra ny hanambady an'iny vehivavy iny ianao? Mbola tsy koboko tsara fa hanambady amizay hoa za ato ho ato a! Tena mahalatsaka mihitsy ianao ty ka! Ka iza amin'ireny vehivavy ireny izany no akarinao? Sira koa fa tsy tia Tania Tania ty kosa aloha a! Sport eo any zany resa-bady zany fa avoay mihitsy aloha le zava-pisotro sy tsakotsako novidintsika ireny hanalana lalana fa mbola tsy te hatory mihitsy za io amizao. Mety izany e! Sady mba mahita lalana tsika sy ianao. Rehefa avy mihinana se dia mandehana amin'izay mody fa efa alina be ny andro a! Sady be dia diso e! Sady tony tsy mba mahalala mody mihitsy. Raha ny sitrapony mihitsy angamba dia izy hipetraka aty aminay aty. Ka za anie tsy bedy na tsy mody mihitsy aza fa efa fantatr'i mamanay hoe aty e! Tsy mety izany fa mila mampahafantatra azy foana se e! Amin'izay tany alehany se! Ahoana moa raha sanatria ka misy mahazo an'i se any? Ny ato aminay mieritreritra hoe any aminareo se, ny any amin'i se mieritreritra hoe aty aminay. Nefa se tsy aty fa. Tsy aty fa lanin'ny fanenitra any an-tsaha. Mia! Hanomboka indray ianao tsy matotra io a! Na efa miresaka matotra amin'ny olona aza dia mbola mihanihany ihany. Sady izany koa no tiako tenenina fa ohatra hoe misy zavatra mahazo anao any, na ohatra hoe very na marary tampoka. Hisorohana an'izany dia mila mihera foana. Rehefa aty ianao dia miteny, rehefa andeha hody koa torak'izay. Dia rehefa any indray dia miteny hoe za mama andeha ary na ary, na Mia, na ohatr'izany e! Azon'se ve izany e? Azoko tsara mihitsy ka. Eny e, andeha hody amin'izay aho izany fa voky. Humm, ndao ary za tohiza e! Bye bye ny FB a! Mandehana amin'izay papa matory fa reraka. Ny andro koa efa mifidy sasany. Andaman'ireto vilia avy nihinanantsika ireto aho aloha. Hum. Dia rehefa vita ireo dia mba ory kely aho fa tena mararirary sy manakotsako ahy daholo ange izany vatako rehetra izany. Ary efa complet daholo ve ny mpanao raharaha rahampitso? Toa tsy misy miteny akory mantsy hoe zao na zao. Ny sakafo sy ny zavatra ilaina rahampitso ve efa mahavoaomana daholo? Ny vary ve efa voatsimpona daholo? Ie, efa complet. Fa ny maman'i Naivo sy ny zokin'i Naivo koa hono hanampy antsika. Tena saika adinoko izay. Tsara kosa izany ko. Vita ireto fa andeha hanotra an'i Papa dia hatory fa sady reraka koa aho izany nga. Papa a! Vita fa ao amin'izay nareo raha oriko. Tsy halan'ity koa manaitra tsy. Za efa saika nahazo tory. Efa lehibe sy miha-antitra marina ity Papa ity ka. Raha mbola teo izao Neny mety mbola tsy reraka be ohatr'izao izy. Tsy toy izao ny fiainanay fa mba nilamina tsara. Mba nanohy ny fianarako tany amin'ny Sany Antananarivo izany koa aho fa saingy indrisy e! Neny ô! Mba mahita ny fiainanay ve izao ianao any? Tsapanao ve hoe tena mila anao izay? Banganao anie ny fiainanay e! Na izany aza misaotra fa nahay nisafidy ianao nifidy olona natao papa ny zanakao. Ataovy mafimafy re fa ohatran'ireny olona anafosafo ireny indray ity ianao e! Ny lamosiko ato teriterena. Ohatran'ny miresaka amin'ny avelo koa miresaka amin'ity zaza ity ka. Ianao ange izany teneniko izany e! Masonao fotsiny no mivandravandra be eo. Ahoana hozy papa teo? Variana mandinika ny fiainantsika mianaka hoa za io. Ny lamosiko hoa fa ny tarehako indray mipotsipotserinao. Ody ô! Ya ô! Kialamia! Ohatran'ny misy olona anie izany e! Hataoko fa ny saiko no mamorona, sao dia mpamosavy izany ry papa na mpangalatra a! Kiala adala ity koa tsy. Mpamosavy inona koa no andeha amin'izao andro izao fa andeha jereo izany aloha e! Nendry papa koa rangaha a! Iza izao ô? Za ihany e! Ianao koa ela be ohatrin'inona vao mamaliko? Za mangatsiaka fotsiny to. Kay ve le Naivo raraka be ty ndray e! Fa misy inona no nandeha alina? Matory aty hono za hozy mamanay. Fa iza izany no ela be any ianao e? Ny zanakareo lahimatoa e! Atory aty aho fa efa nihira tamin'i mamanay e! Hay ve e! Ary mandehana nareo dahy matory fa sao tsy tafafoha maraina eo ary e! Dia taraiky be indray ny sakafo maraina avy eo. Ee, sady za zao efa te hatory be fa ndao ka. Tena efa manomboka ratsy izany lalana izany an! Ss, route secondaire be ko! Tena tsy reveko mihitsy ny mandeha am place ohatr'izao a! Sady aty ve tsisy raha nenitoa? Zay tsika tena mitsam vo vita matavy aty. Eeh sa aza miantso loza hoa f'inona ary ty e! Akany amisavisana any ratsy hono e vino ny soko. Sady raha zao place misy antsika izao anie le ty tena possible hisy an'izany e. Humm. Père aloha miokaly any hohanina fa tena manenjika be zany Ramaria zany e! Ny resa-pamso anao koa ty tsy ho tapitra mihitsy. Zay aloha dia marina e! Humm. Ary maninona marina moa zany raha mba vary no entina e? Tsika bandy be zao ve de ho vokany hanihanina kely fotsiny? Ary tena tsy tanaty saiko indray izany a! Nefa dia tena afaka nitondra kaly masaka amin'ny barquette mihitsy tamin'ilay resto nandehanana nisakafo tamin'ny atoandro teo. Tssy, ty tena bandy tena tssy. Maninona ary raha nasiana nahandro tany ahy e? Iny no ompiana ohatry ny gisa lava tenda fotsiny ao. Fa ianao izany ve ohatran'ny manompa anay e? Iny vehivavy iny ve dia ho azonao amin'izany? Sady vehivavy tsy faka vady ange ilay ty e! Tsy faka vady nefa iarahanao. Ss, ajanony any resaka tany an-tany ahy zany a! Dakako any iny rehefa mahita hafa matomatotra. Oay le ty e! Inona izany? Aiza e? Ô Rarindra! Rindra! Mifohaza! Ahoana koa izany mifanaitaitra izany e? Tsy henonao ve le coup de frein mafy be teo e? Ny chauffeur rehefa lasa nivoaka nijery any ivelany any. Ataovy matotra. Andao aloha jerevana ny zava-misy ao. Tena désolé kosa aloha fa za zany mangatsiaka tsy havita hivoaka any e. Tsy adala aho akory ny manarama olona hanao chauffeur. Ok ary e. Aleo za hivoaka rehefa tsy hivoaka ianao. Humm. Mazotoa nareo dia mahereza e! Fa misy inona le ty e? Nisy olona voahitsaka sa sanatria nisy inona? Taraiky eto. Aiza e? Ndao aloha hitady rana fa maty ny vaika a! Humm fa mbola lavitra be nga hono tsika? Ohatry ny hoe efa tsy lavitra raha ny filazany teo a! Humm ary andao ary aloha zany tsika mitsam mandeha raha izany e! Mahafiry moa izay andro izay? Humm amin'ny dimy latsaka. Tsy aleo makamaka kely zany aloha dia mandeha rehefa avy eo? Sady mbola maizimaizina rahateo. Zay atao dia mety daholo e! Sady enao moa no deba dia izaho manaraka fotsiny. Tonga indray le ty e! Midira ianao dia idio fa mandrivotra be, mangatsiaka be ny tenanay. Voaray patron a! Aty aloha ry Naivo mba raiso kely ity entana tataoviko ity fa lasa handrivotra ambany any ilay gony teo a! Midina ambanimbany kely ianao e! Ao ary e! Za i ein! Araingana ianao fa tsofin'ny rivotra ilay izy e! Lasa any ambany be any nge izy teo e! Dia aleo aloha aho hipetraka kely koa haka aina. Voky loatra koa aho teo iny dia mitady tsy ho afaka hamindra mihitsy ko. He ty e! Mandreraka koa iny fatin-gony iny. Olo ty Entso a! Izy io misy vehivavy kely. Aiza? Andro vao amin'ny enina latsaka anie lty izao e! Sao dia balolo kosa izany hitanao izany fa olona inona nandeha aty ankodahoda aty amin'izao andro izao e! Aiza koa ary ny mason'ity bandy ity izany e? Humm! Tena tsy milamina ity place misy antsika ity ry zalahy fa ndao hiverina malaky a! Kôzy moa! Lolo inona dia tsy milamina ahoana e? Tsy hitanao ve io olona mipetraka amoron-dalana miaraka amin'ny entana io fa aza dia mi-delire hoa! Ieny marina. Bandy iray nitetaka tss. Ndao eny e! Mba ela koa kala iny ihany ka. Marina tsy ho bedy aty indray. Salama ry se a! Fa iza koa ary ito olona ito? Oay, manahoana o? Ahoana a? Mbola lavitra be aty nga vao misy tanàna? Ao ambadika kely ao ny tanànanay ka. Hay! Manaraka an'ito lalana ito foana nareo an! Mandroso kely dia mahatazana azy nareo avy eo. Zany ve? Ah, misaotra ry zandry e! Andao zany tsika andeha raha zany sady le place andehanantsika koa ohatran'ny efa tsy lavitra eto raha ny vinavinako a! Mazotoa se dia misaotra fa andeha kely aloha zahay a! Mia! Mia ô! Aiza ianao e? Lozan'ity bandy ity mierikerika anareo ihany koa fa ny zavatra anontaniako tsy mba valiany akory. F'inona foana no jerenao any e? Ô Raentso ô! Aiza nareo izany e? Oay! Ahoana hozy ianao teo? Fa ahoana e? Firy kilaometatra ao sisa le Ankazotokana? Humm saika dix kilomètres eo hozy Ralila tamiko e! Humm. Fa angaha tsika tonga dia handeha any fa tsy hamonjy an'izay tanàna akaiky fotsiny e? Oh! Ol ty e! Ohatra e! F'inona no mampivanàka anao any aoriana any e? An? Humm! Oay e! Manta izany ravehivavy a! Aiza izany? Eny marina! Ary iza ireny olona niresaka taminao teo ireny? Ee, vahiny mitady trano sa mitady tanàna? Tsy haiko. Vahiny ireny e, vahiny fotsiny. Hum, ty Naivo ty koa dia mba matokitoky olona fahatany ka! Hum, ataotaovy aho dia ndao amin'izay handeha fa taraiky be. Ao ary e! Ianao ihany no te ho ela be tany teo ko. Humm, dia aiza izany izao no trano andehanantsika amin'ireo? Anontaniana aloha izay misy ny président fokontany dia any tsika e! Sady ny fiara mbola tavela any. Tokony hitadiavana hevitra sao tsy vitan'lery irery iny a! Tairo ary e! Humm. Ohatray. Iza koa ary izany miantso vao maraina izany? Dondomy aloha dia anontanio fa za handray appel vetivety e! Allo chérie? Oui? Sahady koa ve nefa vao omaly izany nandeha e? Izany ve? Zay indray! Tena aza mila vanona fa zay ary ato mbola tena sahirana be fa simba ny tomobilako. Tsy adala akory aho ka tsy hahalala hiantso rehefa malalaka. Ka ianao ange mandreraka be e! Mbola tsy tonga izay. Izay aloha fa ratoandro aho miantso anao e! Ok e! Bisous. Ss. Vehivavy mandreraka. Ka nanao ahoana ny resakareo tao? Efa nilamina ka. Ahy kosa. Eeh, andeha hiverina any avaratrala aloha tsika hitady rano sasana, sady sao koa velona ihany le fiara. aide e. Sy olona miasa ange le ty reo ka fomba ahoana ny ahafahany manampy antsika amin'izao e? Ka enao anie tsy hahavita hanampy chauffeur e! De hijanona fotsiny ohatr'izao zany tsika? Ny fotoana anie mandeha e! Ny asa anefa tsy maintsy vitaina ao anatin'ny fotoana nomena antsika. Ka miresaha ary ianao aminy. Ndao fa za hiresaka amin-jareo e! O rankizy a! Masaka ve izao sakafo izao fa toy ilaozanareo milalao fotsiny indray e! Mahazo antoka ianao ry Miahy fa efa atoandro be io andro io nefa ny mpiasa noana a! Salama tompoko ô! Salama tompoko ô! Manao ahoana nareo ry lahy? Vaovao anareo? Ary vahiny nga nareo izany sa diso aho? Ie, tena vahiny mihitsy zay io fa maty ao ambony ao ny fiaranay dia taraiky eto izay. Ny tena marina koa misy asa ho ataonay amin'ilay tanàna atao hoe Ankazotokana dia taraiky eto izay e. Zany ve? Hum. Efa tsy lavitra eto Vohitsara anie izany e. Hay. Ny olana fotsiny izao dia ny lalana aty aminay tena ratsy ko. Hum. Hum. Fa inona no simba ny fiaranareo? Za mantsy toa mba mahay mikirakira kely an'ireny ihany. Resaka mécanicien re zany. Zany ve radada? Hum. Tena isaorana sahady ianao raha izany. Dia amin'ny firy izany ianao ny afaka mijery azy any? Hum, tsy aleo rehefa avy misakafo? Hay. Hum, sady efa mahandro koa manko ilay zanako ko ndao aloha tsika andeha dia ery mipetrapetraka mandra-pahavonona ny sakafo e. Eny ary e. Ah, fa tena mahafinaritra aty aminareo aty a. Tena mahatamana ein. Hum. Manondrofy ary ve za zany sa tena io ilay tovovavy hitako tamin'ny maraina e? Zany ve ry se? Hum. Raha tsy diso aho zany dia avy any an-drenivohitra nareo e? Nefa se milaza fa mahatamana be aty ary raha namana ato ato ohatran'ny tsy miteniteny mihitsy e! Sa efa tsy tamana sahady? Aa tsy ka tsy zany fa. Sa efa noana? Ya! Masaka ve izy ao e? Hum, avelako kely eo angamba aloha nareo ry lahy fa hijery nahandro vetivety aho a! Eny ary e! Ça va tsara ve raha alina zany e? Humm, inona indray izao no tian'i Lety ho lazaina? Mino kosa fa tsy diso ny eritreritro ô! Zao ianao fa sao hanala baraka anay eo ndraika? Diso ny eritreritrao. Fa angaha tonga dia hainao ilay eritreritro? Mangina nama fa inona ary ity ohatran'ny zaza miala saka any ity a? Eny hoa e! Tratra marina indray moa nareo ko. Masaka ve e? Eny re ry papa fa papa koa dia dodona ery ka! Reo mpanetsy ireo nga hiala teo raha tsy vita io vala ray io? Fa hono hoa, iza izany ireo olona niresaka taminao teo ireo? Reo ihany ilay olona niresaka taminà tamin'ny maraina nanontanianao iny e! Ee, vahiny hamita iraka any an-kazo hono ireo e! Fandoharo vary aloha izay telo mianaka fa mbola maika ange izay e! Maika ho aiza? Hanamboatra tôbila. Aiza no misy tômôbila? Za koa mba andeha hiaraka aminareo hijery an'izany tômôbila izany ko! Hein! Fa efa vita daholo nga ny asanareo? Efa vita dolidoly mihitsy. Za koa ry papa mba andeha hiaraka aminareo sy Naivo a! Za ve moa haresy doika anareo manadahy io fa rehefa avy misakafo daholo ny mpiasa dia mandeha tsika. Oee! Ary antsoy kely aloha izy roalahy hisakafo e! Dia mandehana aloha ry Naivo a! Ianao kosa rangahy dia maniraka foana. Hein! Lasa Mia dia Naivo kosa lasa misasa fa hisakafo tsika. Sady jereo ange ity loto e! Ry papa koa rangaha! Hum! Inona ianao iny? Inona? Ilay tovovavy e! Eny marina le ty. Hum! Anao ny baolina androany fa ento milamina. Calme fa entiko milamina io e! Dia mangina amin'izay ianao fa tsy. Salama ô! Hein, manao ahoana Mia? Salama e! Taiza koa ary no nahaizan'ireto ny anarako? Fa toa variana be ianao izany e! Fa taiza kay no nahaizanareo ny anarako? An, andao hono hisakafo sy papanay. Tamin'ny dadanareo re e! Tsotra be iny dadanareo iny an! Humm, tena hoe ohatr'izany le hoe tsotra fa efficace. 89 FM. Humm, ho tsara kosa izao sakafo izao ry Haintso a! Tena hampazoto homana! Dia ity zanakao vavy ity irery ve izany no mahandro ny sakafon'ireto olona betsaka be ireto? Eny oa! Ie, efa zatra koa io e! Hum, sady tsisy zavatra tsy manavanana azy izany satria tamin'ny mbola kely izy io dia efa lasa ny reniny. Ie, ka folaka tsy fidiny e! Fa lasa aiza izy? Eh! Efa tsy namana intsony izy ry se a! Hein! Efa maty ny vadiko e! Loza izany! Tena azafady namofotamandry raha izany e! Tena henjana tokoa aloha e! Dia ianao irery izany no mitaiza azy mianadahy sa ianao mbola nampiaka-bady e? Avelao letsy izany ho'a fa ianao ve adala e! Ianao indray no handona fery efa maina eo. Hum! Tsy maninona izany ka! Ady zavatra tsy maintsy andalovantsika zanak'olombelona koa nge izany fahafatesana izany e! Hum! Ekena fa hoe marary fa matoa io nomena dia zaka. Tsy nanambady intsony aho rehefa lasa i Miantsa vadiko e! I Mianta irery no hany mba zanakay mivady. Fa Naivo kosa tsy zanakay a! Hum! Vonatinao izany le zalahy ty sa? Aa tsia a! Zanaky ny mpiray vodirindrina aminay fotsiny re izy e! Sady naman'i Mia akaiky. Sady izy koa nge efa toy ny zanaka an-trano mihitsy e! Efa toy ny mpianadahy mihitsy izy ireo. Ndrii. Ah! Tena mahery fo ianao a! Tena midera ny herin-tsainao mihitsy aho. Eny ho'ako. Tena matanjasaina sady be fitiavana ianao. Eny na efa tsy eo intsony aza izany vadinao izany dia tsy nisy nataonao hisoloany toerana. Sambatra izy nahazo olona toa anao. Azafady, reto ny sakafonareo e! Ary angaha nareo mbola tsy hihinana? Mbola hono ozy Mia e! Nefa za zany efa tena noana be. Mihinàna hiaraka aminay fa angaha tsy hiaraka aminay indray nareo e! Manjary tara eo reto vahiny reto ko! Andeha mihitsy zay ka! Mia! Eto aty vary tsika sy anao de ndao hihinana fa maika hijery ilay tômôbila tsika. Ao ary ho zahana izany problème an'ity tôbilinareo ity izany e! Sady lazainy fa tsy miakatra mihitsy anie ny courant e! Fa hono a, taiza izany no nahaizanao nikirakira fiara? Za tamin'ny mbola niasa tany Antananarivo e! Ary aiza daholo ny clé sy ny fitaovana rehetra fa ohatran'ny efa hitako izy izany e! Velomy amin'izay hoe azafady e! Oay! Tena nahabe marina! Ah! Misaotra betsaka anao i Aintso a! Avia fa velona ny fiara! Zay dia vita! Somary elaela kely fa efa ela koa no tsy nikitikitihako fiara intsony ko! Tsy misy fisaorana re e! Ary tena ho avy be izany orana izany e! Ô rankizy a! Ndao hody fa ho kotsa fotsy volomaso aty nge tsika 3 mianaka e! Ee, andao tsika hiaraka dia aterina nareo fa tsy mety kosa izany e! Ny orana koa ity efa mitraotraoko sady misaorana anareo ihany koa fa tsy ho voavalinay izao fanampiana izao e! Oee! Adao amin'izay aho dia hitaingina tsika e! Naivo! Aa, andao re fa tsy maninona. Ianao mba mahalala menatra. Ka izy ary ve efa miangaviko. Sady za efa ela be no nitaingina tomobile farany. Eny ary e! Sady raha tena avy tokoa io orana io dia tsaratsara kokoa nareo mijanona aty an-tanàna dia maraina vao mandeha. Miao ô! An? Afaka miresaka kely ve tsika? Ie! Misy zavatra ilainao angaha? Ianao mihitsy no ilaiko ka! Ahoana hoa? An? Inona no azoko anampiana anao ato? Tsy misy ka! Ohatry toa mivadika menabe ny takolakao izany e! Aa, ao ianao fa aza safosafoina ohatr'izany ny tarehako. Ao aho fa bedin'ny papanay eo. Azafady ary e! Za ange tsy nahita tory mihitsy tamin'ny alina e! Tsy andriko izay harahin'ny andro. Satriko hahita anao foana. Tsy haiko fa tany aminao foana ny saiko. Fa maninona? Hum, tena tsy haiko izay nahazo anà. Oay! Tsara kely ny ravako. Izany ve? Ieko. Misaotra. An'i Neny izy ity. Izany e. Hum, ity sisa no hany mba fahatsiarovana navelanao ahy. Hum. Na ny fisiany teo amin'ny fiainako aza tsy tadidiko. Sary sisa mba hahatsiarovako ny tavany. Misy fitiavana mamy tena mamy indraindray fa tsy afaka tohizana. Ndry latsaka ny ranomasony. Inona re no ataoko e? Toa izaho indray no mitady ho tafintohina miaraka aminy. Ary aiza ilay namanao iny? Angamba mbola tsy mifoha foana? Hum, mbola matory izy. Reraka sady tsy natory izay omaly. Enao zany tsy mba reraka? Hum, mahita anao aho dia mahazo aina ko. Aza mampime hoa. Tena marina ange izany e. Angata-dalana angamba izay ry Papa Mia a! Misaotra betsaka tamin'ny fandraisana fa tena afa-po izay. Tsy misy isaorana re fa mandalova ihany maka voan-dalana rehefa hody e! Hum. Sady afaka mandalo aty koa nge nareo rehefa tsy miasa fa tsy lavitra loatra Vohitsara e! Ary tena handalo matetika mihitsy moa izany ko! Hum, fa andao ary tsika andeha aloha e! Oay, andraso aloha fa adino any ny telephone-ko. Hody ô! Oay, enao koa manaitra a! Azafady e! Tsy izany fa, ary fa maninona ianao no toa mitomany? Tsy maninona ka. Tsy ity finday ity ve no tediavinao? Eny e! Ny Fabien. Fa tezitra amiko angaha ianao? Misy zavatra tsy maintsy resahako anao alohan'ny handehanako. Mia. Ohatry. Toa lasa ihany izy marina. Andriamanitro ô! Fa maninona koa ary aho izany? Tsy fantako akory hoe sarin'iza na iza iny hitako iny tena hahatezitra ahy. Hiresaka amiko hono izy. Resaka inona ary izany? Toa malahelo aho hoe handeha sahady izy. Toa malahelo fotsiny aho fa tsy haiko hoe maninona. Dia sanatria ve ka vadiny iny sary hitako tamin'ny finday any iny e? Mia! Eo ange mba henoy kely moa za azafady e! Ahoana? Zao ry Mia. Tiako ange ianao e! Tena tiako! Tsy haiko na tsapanao izany fa tia anao aho. Mia, mbola hiverina aty aho hiresaka aminao a! Veloma mbola eo na. Misy manantena fa ho tia koa ianao. Noraisiny ny tanako dia nofihininy mafy aho. Dia lasa izy. Tsy hitako izay navaly azy. Ary inona foana no mampandrevorevy lava sy mahavariana anao isan'andro ohatran'izao e? Papa kosa angamba mahita lazaina foana ka! Efa manao ahoana aloha ny fahasalamanao izay e? Tena hitako reraka mihitsy ianao tato anatin'izay 2 andro izay. Efa tsy maninona re aho zanako a! Fa reradreraka fotsiny. Fa tena mampiasa saina mihitsy ity tsy fahasalamanao vetivety ity an! Ny ratsy vetivety aloha alaiko ilay tambavy sady hampihevoka anao aho. Nef koa androany tsy nandalondalo mihitsy, toa ohatran'ny hoe miandry olona izany foana aho isan'andro. Eny e, efa haiko mihitsy fa manantena ny tsy misy aho, kanefa ny foko toa tsy mety mionona. Ary papa tsy salama ity koa tsy haiko hoe atao ahoana. Ormia, ao tsara ve ianao izany e? Ie. Ka ataonao inona aty ary kitay sy takotra e? Neny a! Maty aho fa variana loatra dia latsaka hatramin'ilay takotra tety an-tanako. Papa koa manaitra a! Za no manaitra sa ianao no manidina e? An? Manimba zavatra tsy. Aiza izao izay fanafody nalainao teo? Aza be 89 FM. Mba nisy zavatra nahavariana fotsiny. Midobodoboka mafy izany foko izany fa misy inona hitranga ary. Voninkazo farany, tantara nosoratan'i Nalfi, Andry Tafita Michael, Daniel, Fitahiantsoa ATN, Omgu, niaraka tamin'i Antso Rakotomalala na Iaravi no namelona ny tantara. Nandray feo, fehizoro. Nandrindra ny lafiny ara-teknika, pitik'afo. Nanatontosa, Andry Tavita Michael. Mbola hitohy.